Mety misy toetra hafa ny Bary ve tsy vitako ny nanontany azy teo, mety mba tianao zaraina ihany koa ho an'ny mpijerintsika amin'izao fotoana izao? Toetra hafa, toetra hafa Bary tsy zakany le hoe misy manao marquage alohany. Ohatra zany zao hoe Tôtôsy zao manao marquage ny pneu ana tomobile ohatra, de raha indray mandeha Tôtôsy manao marquage eo izy indimy, tsy maintsy ataony indimy hoe za no tokony nanao teto voalohany. Ohatra zany zao zay toetra Bary anankiray, de le inona koa no ilazako an'izany hoe le réaction koa, raha ohatra ka misy zavatra henony de tsy zakany mihitsy raha vao tsy izy mandeha manao réaction voalohany hoe mijery an'iny. Zay zany zao toetra ray an'i Bary zay, ohatrany hoe aleo raisiko aloha ny andraikitra de ampio aho raha. Zay le hoe chef de meute. Zay le hoe chef de meute zay. Eo amin'ny toetra tsara, toetra tsara. Zay. Inona zao zany le bitsipitse sa le nanoroka iny? Io zao izy ohatra miery izy, mety amiko ve ny hijanona eto hozy izy, de ameko fahefana izy hoe tsy maninona raha fa mijanona eo. Fa raha tamin'ny voalohany, raha ohatran'le tamin'ny voalohany de nahodiko naka ary izy. Fa misy antony manokana zany nifindrany eto, mety hoe efa manomboka mando eto mety efa misy zavatra inona de lasa izy mifindra. De tsy mibedy azy mihitsy aho satria mbola ao anatin'le le faritra zay neverintsika hifampiresahana de hoe tsy maninona fa eo ary. De nankasitrahako mihitsy izy, au lieu de hoe misafosafo zany de nameko fankasitrahana izy hoe mety fa Bisous, manoroka zany, iny zany le manoroka iny. Zay. Ianao moa zany maître eto mety misy ihany ve ny sakafo tsy azo hohanin'ny boribory? Ny boribola manokana mety hoe tsy de tsy misy hoe hohanin'ny alika manokana angambany, fa natao hoe hohanin'ny alika rehetra mihitsy misy ihany ny sakafo izay tokony hoe tsy omena azy na hoe tena tsy omena azy mihitsy. Raha hitanisa kely fotsiny aho zao ravitoto ny zavatra taolataolanina na ataontsika hoe amin'ny teny frantsay angamba mazavazava kokoa hoe crustacé, ohatra hoe taolana crabe, taolan-trondro, taolana akoho amam-borona, dia ny ovy, ny rambomanga, ny anamalao, ny anamamy. Ireo zany hoe tena hohanin'ny alika rehetra dia tsy mety raha hoe misy accident tsy maninona. Le hanina no somary iverenana kely hoe taolana akoho amam-borona nefa ny ohatran'ireny foana no tena omen'ny olona, inona no antony? Dia diso, diso ny manome taolana akoho amam-borona. Afaka manandrana tsika raha nisy henan'akoho teto samy hihinana taolan'akoho iray tsika sy ianao fa tonga dia 120% tsy vaky boribory mihitsy ny taolan'akoho amam-borona fa vaky lavalava. Dia iny lavalava iny miteraka ho fahasahiranana ny fandevonana. Ah, izany hoe le any anatiny no mahatonga an'ilay izy, le hoe hohanina ilay izy dia tsy levona. Ie, inona ny antony faharoa? Ny antony faharoa, raha samy hamena os spongieux anankiray tsika telo lahy, ianao dia za dia Bary. Isika sy ianao hitsako impito ka hatramin'ny in-14 izay vao mitelina, fa ny an'i Bary indroa ihany dia atelina io. Dia avy eo tsy levona ilay taolana. Tsara ho fantatra izany rehetra rehetra izany, izay mihitsy no mahatonga an'ilay hoe ay, izay ilay mahatonga an'ilay fandaharana hoe mpanisy ny alika, niresadresaka isika momba an'i Bary, momba an'i Maître Bernard fa misy ny astuce eny andalandalana eny dia Inonay aho fa raisinareo an-tsoratra mihitsy ireny astuce kely ireny ohatra nateo izany hoe tsy azo atao ny manome taolana akoho am-borona ankoatra an'ireo ovy sy chocolat sy ny rehetra rehetra izay efa notanisaina teo. Eny ary izay no mamarana ny fandaharantsika tena hendry be Paris a, boribola an'i Monsieur Parfait a. Dia ankasitrahana hatrany ihany koa nefa ny vadiny izay atao coucou eto izay mikarakara ireto biby ireto. Ankasitrahana ihany koa i Maître Bernard izay niaraka nitafatafa tato anatin'ny fandaharantsika. Eny tompoko dia faly mankasitraka anareo indrindra tonga taty aminay taty nanome ampaham-potoana ho an'ny alikanay sy izahay moa izany dia tiavo ny alika, samia miompy alika daholo dia karakarao fa tsara miara-miaina amin'ny alika. Eny ary andeha ho asiana fampisehoana kely amintsika. Fampisehoana garde. Ny zavatra mety hitranga izany izao an, ho asorintsika ity seza ity ohatra, dia ho hitantsika hoe ho ambenan'ny Bary io seza io raha ohatra ka izay. Zay. Zao zany a, ambenan'i Bary ity seza ity. Tsy avelany ho alaina io. Dia ameko toerana izy a. Ameko toerana anankiray Bary. Satria aloha maninona no tsy avelany alaina ity? Fantany zany zao ity hoe sezan'ny Papa ty, anazy ity. Dia ameko toerana izy zany zao a. Angalako an'io seza io. Oups. Voilà. Eo. Omeko toerana eto izy an. Alt, assis. Voilà. Couché. Voilà. Dia jerevantsika ny endrik'i Bary vao mandray an'ity seza ity an. Za tsy afaka tonga dia haka an'io seza io. Hoe tonga dia bataina. Hoe tonga dia ho bataiko. Fa mbola miera aminy aloha. Ny fierana ataoko aminy izany an, raisiko ilay seza. Raisiko ny seza an. Maniry dia zao. Dia vao mandray an'ity dia jereo fa migarda ny sofiny. Dia rehefa fantany izay an, dia encourageko izy aloha satria tsy naninona ahy. Voilà. Dia miteny aminy amin'izay aho, tu restes, pas bouger. Dia izay aho vao mibata an'ity seza ity. Fa tsy mbola tonga dia ho entiko aho fa mbola miera fanindroany aho. Zao. Izay aho vao mandeha. Pas bouger. Zay dia jereo tsara fa arahany maso aho hoe makaiza ity seza ity. Pas bouger. Humm. Garde tsara ny alika. Tsy voatery ny olombelona ihany fa ny fitaovana sy ny tanàna. Dia hiverina amin'izay aho a. Rehefa tafaverina aho dia ankasitrahako Bary satria tsy nanao niniana izy a, nefany a nanatanteraka ihany koa fiambenana. Très bien. Oh chien. Voilà! Allez, vas-y! Vite mon chien! Voilà! C'est bien! Voilà! C'est bien Veloo! C'est bien! Voilà Veloo! Ouais ouais! Voilà! Voilà Veloo! Voilà! C'est bien Veloo petit! Veloo petit! Voilà Veloo Veloo! Voilà! Allez Veloo petit! Voilà! Au pied mieux, la halte, debout, pas bouger, reste. Vizaka, voilà, ampiakariko kely.